faritra roa lehibe any amin'ny ilany avaratry ny noseny no tandindondoza amin'izao fotoana izao noho ny tsy fandraisana andraikitra any Soalala distrikany Soalala sy any Antanibe Andrefa Ampasindava distrikany Ambanja. Any Soalala dia misy ny valan-javaboary be de Baly, misy faham-panjonon'ny mpanjono madinika, misy ny tetikasa fitrandrahana vy ataon'ny orinasa Visco ihany koa. Noho izay tsy fandraisana andraikitra ny mpitondra izay anefa hoy ireo fikambanana miasa any an-toerana ho fiarovana ny tontolo iainana dia ho ringana ireo zavaboary any an-toerana hiarany ny fanondranana tsokosoko ao ny ala fa ao ihany koa ny mampalaza iny faritra Soalala iny ny sokatra angonoka. Ohatra moa zany tsisy fivoarana mihitsy ny zava-misy amin'izao fotoana izao dia tsy hoena ny azo tenena ary amin'izao fotoana izao ny angonoka maro anisy kokoa ny ivela Madagasikara noho eto Madagasikara noho ny fanondranana tsokosoko efa niatra taminy. Ary zay ny angonoka zany dia ohatrakazana solotena ahitana ny zava-misy ny aretina mahazo ny tontolo iainana. Fa ao ambadika izay resaka angonoka izay ihany be be ny olona ty fivaovan'ny toetrandro ty sy nohatra mijaly amin'izany mihitsy na Soalala ny ala ny fa kely dia kely sisa mijaly ny rano mijaly amin'ny rano ny olona na ny olona any amin'ny resaka fiompiana zao hatramin'izay fomba tany hatramin'izay any anaty ala ny fitahirizana ny io fa any izy ny tsisy mahita dia amin'izao fotoana izao lasa olana ilay izy satria ny ala sisa tavela ao anaty valan-javaboary tantanan'ny Madagascar National Parks izay tsy tokony hidiran'ny olona mihitsy nefa ny any any ny fanafenan'ny olona amin'ny fomban-drazana zany ny ombiny dia lasa misy olana foana isan'andro amin'ny MNP sy ny amin'ny fokon'olona zany hoe izy indray nitikititra tato izay koa raha ohatrany mpangalatra sokatra mongo dia zay anarakomby nefa izy angalatra zavatra hafa ao anatin'ilay ala zany rehetra zany mila rindra mila lamina daholo. Ankoatry ny any Soalala dia ho ringana ihany koa ny akanton'ny tontolo iainana any Antanibe Andrefa, misy ny presqu'île d'Ampasindava any amin'ny distrikany Ambanja ary misy ihany koa ny faritra arovana vaovao Ampasindava. Sehampamokarana vokatra fanondrany Madagasikara ny ivelany maro toy ny kakao sy ny lavanilina ary ny dipoavatra no anisan'ny mampalaza iny faritra iny. Misy ny tetikasa fitrandrahana terrara ihany koa anefa any Ampasindava. Ankoatra izay dia faritra ahitana ireo zavaboary tsy misy afa-tsy any ao Ampasindava. Ny akoay zao any Ampasindava misy ny akoay misy ny fosa sy ny rosany be dia be izy ao fa eo koa ilay arena ambanin'ny tany izany hoe izay moa zany le hoe vahaolana iraisana arena iombonana misy pétrole ao Ampasindava izay efa misy manao exploration dia misy terre rare izay hitantsika anaty telefona sy ordinateur reny moa zany le izy izay efa misy exploration koa ao amin'ilay izy hitantsika ao anatin'ilay horonantsary ity moa zany izay zavatra izay resaka izay mikasika an'ilay terre rare indrindra moa zany resanao dia ny tena votadondresaka zany dia ny resaka rano izany hoe ao anatin'ny noyau du haut zany miainga daholo ny loharano rehetra izany hoe mila zany tantanina tsara zany ny arena izay le hoe vahaolana iraisana arena iombonana. Araka izay hoe arena iombonana izay dia mila miara-misalana rehetra voakasika izany tontolo iainana tandindondoza izany ho fikaroha-mba olana miaraka hoy ny vai na ny vahaolana iraisana arena iombonana satria raha samy anao ny fomba mahazatra azy hatramin'izay ireo vondron'olona ifotony noho ny fitadiavana sy ny fivelomana sy ny fitrandrahana arena kibony tany miara-miainao anatiny ireo faritra roa ireo Soalala sy Ampasindava dia ho ringana anatin'ny fotoana fohy ny tontolo iainana any amin'ireo faritra ireo. Efa misy ny tanjona enti-miady eo amin'izany. Tanjona lehibe ao anatin'ilay sehatra asa vahy zany dia ny fanamafisana orina n'ireo vondron'olona ifotony sy ny firaisamonim-pirenena mba afaka manao ady sisika. Manatsara voalohany indrindra aloha ny fitantanan'ireny aren'ireny ary manana ny anjara fitenenana izy ireo any amin'ireny faritra ireny mba ahafahana manatsara ny fomba fitantanana an'ireny. Dia vokatr' zany ao anatin'izay aloha dia ny fanaovana ady sisika ny tena imasolay aloha ty am-boalohany. Navoaka tamin'ny fomba ofisialy omaly ny horonan-tsary iray maharitra 30 minitra mampiseho ireo akanto sy loza mitatao amin'ireo faritra ireo.
aparitaka any amin'ny faritra Boeny sy faritra Diana eny amin'ireo vondron'olona ifotony izay voakasika voalohany amin'izao fanairana ho fiarovana ny tontolo iainana any toerana izao ity horonan-tsary ity alohany anaparitahana azy amin'ny toerana hafa manerana ny Madagasikara.